Tontolo ny finoana kosa indray ankalaza ny ivon'ny jobily niorenany fiangonana Fjkm Andramasina Fihavaozana Synodamparitany ny Atsimon'Iarivo Miray. Fotoan-dehibe araka izany ny Alahady hoavy izao ary hiantsoana ny taranaka rehetrarehetra. Amin'ny Alahady fa 5 Jolay 2022 dia andro lehibe ho an'ny fiangonana sy ny taranany manerana ny nosy. Satria io andro io dia natoka ny fiangonana ivon'ny jobily fa 50 taonany izany fiangonana Fjkm Andramasina Fihavaozana izany. Miantso sy manasa ny taranaky ny fiangonana rehetra fa izarany zany fifaliany zany miaraka amin'ny fiangonana tsika. Tena feno fifaliany tsika satria 5 taona teo eo zao nanaovantsika ny fiangonana io a. Misaotra ny tompontsika noho ny fanahan'ny faharetana tao anatintsika. Fankehitriny dia miara-paly ary mifaly ao anatrehan'Andriamanitra tsika fa vita soamantsara ny fiangonana. Ka dia manasa antsika ary havana mba ho tonga maro hitondra indray ny rakim-pitahiana izay fanaontsika isan-taona. Ka ny amin'ity taona 5 tia dia natoka antsika hamaranana ny asa rehetra mba hahafahantsika manokana ny fiangonana lehibe io a amin'ny volana oktobra 5. Nanomana fiara ny birao ny zanakam-pielezana mba hitondrantsika menaka avy any. Ny fotoanantsika dia toy ny mahazatra eo amin'ny asa izy raha ihany a toerana rehefa mahazatra antsika io a ny fiangantsika eo a dia amin'ny 8 latsaka fahefany. Iny ihany koa tompo kilasy tobovavy no manakatona ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity androany ity. Mbola tsy nisy aloha atreto ny akom-baovao zay voaray avy any Tsimbazaza eny. Hoentina ho anao amin'ny fotoana manaraka eto ihany moa ny momba izay raha toa ka misy ny vaovao zay voaray ao anatin'ny fotoana azahoana izany. Ny tena kosa dia mame fotoana anao amin'ny manaraka indray ary manentana anao tsy saraka fa anaraka hatrany ny fandaharana sy ny fahitalavitra mativy aorianan'izao fampilalam-baovao izao. Mametraka ny veloma mandrafitafa ary tompo kilasy tompoko vavy.